Classy Tungvavia, dia irusikem ni faresena ni vahiny atoandro eto amin'ny radio antsivo. Andriamatoa Mosa Soaly anao vahintsika amin'ity atoandro ity ary iresadresaka makasika ny fiainan'ny firenena, iresaka ihany koa makasika ny tontolo misy ny ady atsy Ukraine. Izay no izarantsika azy raha sitraka ao Andriamatoa Mosa Soaly miarabanao ary mivahiny eto amin'ny radio antsivo. Salama ny sarantera. Teknisiana de salam an piano ane tukachano de makasira katam ni fanasan. Keni nani Patrick era kutniri na tuzurandi armalala nusana ndafni teknike tu klasum vavi manasana upanazana yenkuwa yara kai dindinki am ni vainzi kiam niti atuandru iti ande matu Musa Soaly ramzir ni raran ni firene na isi kiam ni ankapeni mislafun zavata marumaru ani resa natunat ni fiena ni firene na. Mandeha any anatina tambazotra serasera sy ny sisa ohatra makasika andreny hoe valizy fitondra entana vorary ny fanjakana tokoa ve no mila vana sa izay tokoa no tena tokony hofipetraka ndraraha tahaka andreny amin'ny ankapobeny. Ia misy aralbera za koa moa somary gagagaga tamin'iny vaovao iny zay miparitaka be tao amin'ny Facebook fa mbola tsy na ino ny tena vaovao ofisiel hoe ino ny tena marina amin'ilay izy eo koa zany mba tokony iangaviko ny olona mpanaraka ny tambazotra hoe tsika aza tonga dia mandray ny zavatra voalaza ny ao anatin'ny Facebook satria ny ao anaty Facebook eny azadiny fa zavatra spontané de instantané ny zavatra mandeha ao e. Dikan'izay zany miaina ao anatin'ny spontanéité, miaina ao anatin'ny instantanéité tsika de ny vitesse d'information koa malaky be ao zay no mampiavaka ny Facebook zany de ny zavatra rehetrarehetra ao tsy voatery foana hoe tonga de marina zany ary azo anaovana déstabilisation ihany koa ny ao anaty Facebook amin'ny alalana zavatra ohatrareny fa ny fahendrena angambany de ny miandry ny vaovao tena ofisiel amin'izay tompony andraikitra kanefa rehefa mandeha nge le vaovao Mosa Soaly de avy atrany de mandeha ny ady hevitra be dia be de lafa lasa lavitra be ny ady hevitra ie hitako mihitsy reny ady hevitra ao reny zany e fa bon zay moa le Facebook a zay ny ambiance ao zay ny atmosfera ao zany de tokony mahafantatra an'izay zany ny mpanaraka ny Facebook rehetrarehetra hoe tsy voatery tonga de ho marina daholy za kotra aloha tsy hametsiny an'le mpanao adihevitra izoan'zareo ny manao adihevitra zany adihevitra atao ange hoe marina sa diso autentike sa tsy autentike io fa raha Soaly Mosa manokana zany raha vao misy vaovao ohatra ireny de matetika moa tonga de miantso ny tompony andraikitra raha ohatra ka fantatro ilay tompony andraikitra alohan'ny idirako amin'ilay adihevitra de matetika mamoaka koa amin'ny tambazotra rehefa avy eo manao demanti na miafirme hoe marina le vaovao miazan'izay ny pratikako. Fa matetika koa de any anatin'ny tambazotra serasera ny vaovao taratasy mpanjakana ohatra an'ireny zay mbola tsy ofisialy namoahana azy inona mety hoe mahatonga andreny misy olana avy eo anatina fitantanana ny raha-panjakana eto Madagasikara sa hoe tsy voatazona mihitsy ny tsy ambaratelo mpanjakana amina tahaka an'iray satria avy atrany de ny besiny maro mahita azy nefa ny ariha tapony ariha raha mbola tsy tena mahafantatra akory ny hevitry ilay izy sy ny fanapaha-kevitra tena maro io tena mialatsiny fa tena kultura ratsy mihitsy izy io zay mampalahelo a hoe famoatsika ataotsika hoe secret d'état na secret na institution anakiray na secret na ministère anakiray marina fa hoe mety misy tsy fifankazahoan-kevitra mety misy tsy fanarahana fa aza de tezaina amina zavatra ohatra zany amin'izany culture ohatra zany ny taranaka sy ny générationtsika fa ratsy be a izay culture zay tatoato de jerevitsika reny scandale fiprivena olona balancena eny amin'ny Facebook reny ohatra reny zany tena culture ratsy reny ka aza de zarina fa lasa animba ny fiarahamonina tsika ny zavatra ohatra reny tsy mety reny ary zay ny tena eniko hoe alao ampiasaintsika amina zavatra tsara lay tambazotra e fa lao tsy tezaina amin'izay kosa angambany fa cultura ratsy reny ao koa mifangaro any Soaly Mosa ny hoe makasika ny hoe itony vaovao ohatra niny valizy
misy kodiarana iny zao de lasa mifangaro vazovasy izy any efa rano de ohatrany hoe efa misy mahita volana alohan'ny abiby ve mahakasika an'ireny hoe tony zany ny fitaovana ampiasainy eny satria tony ny nanaovana business atsiaro indray amin'izao ohatraohatran'izany ny fipetrany eny anaty tambazotra serasera eny e zay teniko anao zay hoe zay moa zany zany ny ambiance ao amin'io tambazotra io e raha zaho manokana teneniko anao namana Michel Albert alohan'ny anaovako an'ny Facebook io hoe alohana ny ho hevitra zany tao anaty Facebook de nandinika angambany tao anatin'ny telo volana efa bolana teo hoe ahoana ireny fomba anehoako hevitra atao anatin'ity tambazotra ity tamin'izay nandinika tsara de iditra tany anaty groupy ny directeur ny fomba fanehon'olona hevitra de rehefa nanao ny evaluation ka zany de nanapa-kevitra fa tsy de anao zavatra matotra be a ao anaty Facebook zany hoe tena kivazovazo ve zany izy io zany azo antoka zany zay ny teneniko anao hafa mihitsy a zay ny mbola mampiavaka anareo mpanao gazety amina amina anao manjery sy radio tahaka zao a fa ny ao anaty Facebook a malalaka loatra anao de afaka miteny zay tianao teneny ny olonao donc a zavatra mety tsy voahevitra na za de manao an'izany tsoroko a zay no mahatonga anao hoe za de tena tsarainao amin'ny Facebook io a fa zaraiko roa mihitsy raha remarke anao a ianao mba mpanaraka ny pazoko ihany misy personnage lalaoviko ohatra ao anaty Facebook de hafa ao anaty Facebook hafa rehefa miresaka amin'ny anao manjery ohatra zao zany zay moa tsy de manova langage loatra fa ny substance n'le izy mety ho samihafa fa nanapa-kevitra zao a fa tsy anao zavatra lavabe ohatra ao zany hoe anao zavatra intellectuel be a de ataoko lavabe mihitsy anao etalage be ao fa ho an'izay mpanaraka de mahita ny approche koa hoe zavatra mampime blague approche ironika enina de miresaka politika raha de zahko atao approche ironika no tondrana anazy zany a satria hitako lay atmosfera ao hitako lay zava-misy ao hitako lay fomba fanehon'olona hevitra ao de nanapa-kevitra hoe zay no hoentiko haneho hevitra zany amina zavatra ohatra zay hafa mihitsy a rehefa aty amin'ny gazeta na radio na tele de zay midika zany fa aza de tena raisina ho sérieux daholy any zavatra miseho amin'io tambazotra io nefa efa betsaka ihany ny ravana ny fiainan'ny olona na ny rehetrarehetra marobe zany efa potika atao anatin'ny tambazotra serasera hatramin'ny asa mandraraha oui mampalahelo a le izy de za eto de hoan'izay mihamzay resaka kivazovazo tsy fantatra marina sy diso zay tsony oui ka za eto de manentana zany ho atsika ao amin'ny Facebook zatra anakiroana veriko le nyteneniko teo hoe voalohany indrindra tsy de tsara ny manapotika fiainan'olona amin'ny alalan'ireo tambazotra reo na andehana labaraka olona zany de ny faharoa aza de raisina tonga de sérieux fa araky nyteneniko teo hoe zavatra spontané sy instantané daholo angeny zavatra ao hoe de ny atmosfera ao zany a zavatra instantanéité donc a tsy tonga de authentique iny de faible de faible ny authenticité an'ireny zavatra reny fa aza tonga de mino an'le izy de nenao averiko foana fa jara vao misy vaovao afahafa ao anaty Facebook de miezaka foana miantso ny tompony andraikitra manamarina aloha zay a vao miezaka manazava amin'ny olona hoe marina sa diso a le vaovao miparitaka Andriamatomosa Soalia anisany mamoaka vaovao miteny any anatina tambazotra serasera any vao tsy ela zao anao nandre nahitana hoe nisy video nataonao a tany anatin'ny tambazotra serasera mikasika ny fitantanana eny anivo ny primature eny reny ve zao ao anatin'la teneninao hoe spontané instantané araka ny teneninao atao hoe video nataoko video le izy satria zavatra matotra indray a tamin'iny le zavatra blague teneniko io le zavatra soratako le approche ataoko zany fa iny video iny a nataoko video sambany angambany hitanao nanao video satria efa tafahoatra loatra zany le fitarainany fonctionnaire sy ny mpiasam-panjakana makasika n'ilay blocage na dossier ao amin'ny primature io de zay no antony nanaovako an'iny video iny hafatra moa zany ho an'ny fomba fiasa amin'ny primature ny tena nanaovako an'iny video iny famelezana azy ve isa afatra ho azy iny mba hoe mba hanova fomba fiasa izy mipiasa amin'ny primature satria raha ny voalazako tao anatin'iny video iny zany de na ny acte administratif zay efa signena ministre de mbola blokenyzareo foana kanefa ny azadiny fa ny ministre zany a de investu du pouvoir de nomination ka tsy de tokony anaovana etude tsony satria mbola lazainyzareo fa hoe a mbola anaovana etude
ni acte administrative de aona mo raola ni anatra administration ve anao de tsy malala ny valeur an'izany acte administrative izany acte tsotra indrindra ohatra ny retraite de inona ny mbola bloqué anao ny retraite ny olona 5 mois 6 mois ao sa mbola anaovana étude koa izany ny olona andeha anao retraite de izay fomba fiasa izay natongana anao an'iny video iny izay nanaovako antsoavy tamin'ny premier ministre satria ny izy chef de l'administration dia teneniko mihitsy izy hoe sao de raha tsy voafehanao la administration tena sao de tokony mitady olona mahay an'izany atao hoe rouillage de l'administration zany mila olona zany hoe rouiller mpiara-miasa ve sa hoe isolo azy satria izy manko ny lehibe ndresahana koa ny mpiara-miasa aminy tao satria ny SGG zany ny secrétaire général du gouvernement no sahana an'ireo atotantaratasy ireo de nydresahako izy satria izy moa zany magistrat de niteneniko tao anatin'le vidéo mazava be mihitsy hoe sao de mba tokony ny administrateur civil ny tena tokony hipetraka amin'io toerana misy anareo raha ohatra ka tsy hainareo lay administration satria nareo manana an'le direction anakiray atao hoe DLC direction législation et contentieux zay ao ny tena ilaina magistrat fa tsy aty amin'ny SCG aty zany le izy de ny magaka de mbola magistrat ihany nyadjoinny gouvernement de ny adjoin de mbola magistrat ihany zany de zay ny nanaovako antsoavy efa elange io zavatra io namany Michel Albert ny retraitiny olona bloqué ny avancement bloqué ny intégration bloqué anjareo daholy aby ny antotantaratasy rehetrarehetra zany de efa ely fitarainan'io a de nanaovako an'iny video iny zany mba anairako an'ny tompony andraikitra ao zany na ny prime ministre io na ny mpiara-miasa aminy hoe animba ny imagen'le filoham-pirenena ngety zavatra ataonareo ty e satria misy frustration any anatin'ny ministera any ny mpiasam-panjakana rehetrarehetra mety tsy miteny fotsiny zareo kanefa ntsika amina contexte anakiray saropady be zay lalana makanymakany amina élection de le imagen'le filoham-pirenena no simba de sa hoe inona zay ny tanjona hoe ahoana ny atezitra an'ireo fonctionnaire reo amin'ny filoham-pirenena zay ve ny tena tanjona de zay zany natonga anany teny azy hoe manampaneny lakilosy a satria tsy tiako lasa ilay président no maloto amin'ilay tandrevaka ataon'ireo mpitantana atao amin'ny primature de rehefa nampaneny lakilosy ianao de taitra ny tim de ozy izy ny tim hoe tokony asiana fitsipaha-pitokisana ny gouvernementa misy ifandraisany ve reny saka sendrasendra sa fifanandrifiana fotsiny any tsy mitovy ny anay sy ny tim za zany fomba fiasan'ny premier ministre sy ny tao amin'ny primature no nyteneniko za ary mbola miaro ministre satria misy ministre ny victime be da be hoe acte de nomination zao efa signeny zao a de tsy avoakan'ny prime ministre eto nge de jafeniko anao fa misy ministre mbola nanidirikaby ny tsy nome nefa nyzany dirikaby zany a dia arrêté ministériel no manendrany zany fa de tsy avoakan'ny primature ny SG na ministère mbola misy tsy nome maro be mihitsy de zatra tsy azoko zany de hoe lay premier ministre miexige obligation de résultat andreo ministre reo kanefa ny stafiny tsy tendrenao inona zany ny tena tia natongavana amin'izany asianao miasa mafy le ministre kanefa n'ilay mpiara-miasa amin'izay tokony hanampy azy tsy tendrenao ny SG tsy tendrenao ny SG nge ny tena miasa moteur na ministère ny dirikaby zay tokony hanao n'le politika ny tsy tendrenao inona zany ny antony inona ny antony blokenan'io dossier anao aloha ny aro miaro ministre satria ministre parmi un victime anio ny mampalely fotsiny azy zany a hoe misy ministre zany a mety tsy mba afaka miresaka tamin'ny premier ministre ave ohatra na ministre ny fopy satria izy zao anisan'ny manao andireny avancement reny manao andireny retraite reny amma ministre ny fonction publique azy tokony hoiteny koa izy amin'ny premier ministre hoe tony nge acte tsotra tokony mba niteny koa zany ana fa ny ministre rehetrarehetra akoatra anazy de presque victime daholy donc tsy mbola tany amina resaka mention aloha fa ny tim moa zany hitanao ihany ny tim manara roatra mitaingina omby tsy soavaly fa omby de nanara roatra an'iny izy fa tsy mitovy le izy ny anah le fomba fiasan'ny
primatura no teneniko enjareo moa tonga dia motion de censure nangatany. Mety lasa lavitra tokoa ve ny karazan-javatra tahaka an'ireny satria raha mijery ny tiako Madagasikara nanana fahasahina dia anao an'izany izy dimy ambe folo farafabetsany ve mety avitan'izany tokosa efa misy anohany tokoa ny mpanohana miaraka aminareo amin'ny fitondram-panjakana efa somary mivily lalana diso fanantenana amin'ny fitondrana ankehitriny. Ny hoe diso fanantenana aloha tsy de hoe diso fanantenana e, fa misy mpitantana sasatsasany a mafrustre na ipanohana ny fitondrana io, ary io moa tonga anatsy mikoso maso miteny rehefa mizavatra tsy mety. Marina fa numéro deux zany premier ministre zany, fa ny tenako moa olona mba misy principe zay, ary za fa nisengage nanohana ny filoha io dia tsy asiako ena maso. President nge no nyteneny zany tsy manana droit l'erreur antsony niza niza, de tsy miafahafa mihitsy a miteny rehefa mizavatra tsy mety. Ka ny zavatra ohatran'izany nge maro na za sura nge fa maro tokoa ny député mety mba manana fitarainana amin'ny zava-misy. Misy ny mpitantana manao tandrevaka Michel Albert, ary tena manala baraka mihitsy sy mahamenatra zavatra ataon'zareo, fa tsy de hitako hoe zay ve no andehanaovana n'ilay motion de censure. Za mahita fa filoham-pirenena raha amin'izao zava-misy zao mba fantany sy hitany ihany io a fantany fa mizahatra tokony hovaina ao a de akinitsika aminy. Za raha ordina jerena nefa fahasahina nananyreto hoe manana vitsy anisy reto mety ho sanandeha ho azo tokoa ve izy raha tsy nisy olona nampanantena azy any ambadika rehetrarehetra any? Non, fahitako nyntima ne karazana démonstration fotsiny dia tianjareo aseho zany hoe bon io zahay fa mangataka masazay mangataka motion a tsy hitanjareo tokoa moa zany. Zay ny le contexte ny ararotany timme ty misy an'le conflit interne misy ny ana de andao anararoatra atsika azonao le tsy de tena amina ampony iny fa misurfa amina contexte fotsiny zareo io, fa misy somary fitsy fakazahona ao jerevo ohatra nataon'ny ministra Iajo nanao langage un peu somary anina iny de reny zava-misy reny zany no ararotany mpanohatra miady atrano fa somary misy conflit misy fa tsy tena zay tokoa ve ny tena misy moa miady atrano tokoa fanjakana? Fa nazavaiko taminao teto ny conflit interne ao a misy fona io na ao amin'ny team mareo nge misy ny conflit e, misy conflit interne ao e mato misy hoe ary misy amin'ny BS miara-manonja ary misy miara-manonja misy conflit ao. Fa ny conflit io fa nazavaiko taminao tamin'izay farany teto hoe io misy foana fa ahoana ny fomba hijerenana azy fa ny olombelona mihitsy no antsoina hoe un être conflictuel efa nyteneniko taminao teto zany. Hafa ny hoe zay moa tsy de tiavako an'le hoe miady an-trano a lasa ohatra ny tonga de imagine ohatra hoe fanao totondro ve zany le izy matsingera ohatra hoe tsy vita ao an-tranonao tokoa ve le izy mato mianjahanjy ty avelana ohatra an'io e fahitako mba misy zavatra atao any any amin'ny mpanohana fahitako anazy a za tena hitsotra aminao namana Michel Albert problème ao io de zao efa misy tsy mitovitsony le objectif zay ny fahitako azy. Ka rehefa manomboka tsy mitovy ny objectif a de iny no micréer an'ilay conflit interne, zany hoe zay le olana amin'ilay hoe olona tsy engagé sy convaincu ny miaraka amin'ny filoham-pirenena na Cameroun. Olona tsy resy lahatra taminy mety hoe engagé fotsiny amina zavatra hafa hoe nomenao le izy fa tsy tena convaincu aminao, de manomboka miseho zany zay conflit zay. Za ohatra za koa nge zao conflit amin'ny primature ohatra efa nasehoko ababe maso zany satria ohatra ny hafahafa ny fomba fiasan'zareo. Raha mba olona tena manao politika ary resa lahatra amin'ny filoham-pirenena zareo manambitamby andireo fonctionnaire reo ahoana ny ampasan'ny dossier andreto fa tsy miezaka indray mibloke ny asanreo, donc zasany en conflit amin'zareo azanao le izy. De normal be raha misy tena le olona convaincu sy engagé reny tezitra amin'le mpitantana zay manao tandrefaka satria naharary zareo namezaka n'ity fitondrana ty nefa ny zareo ny sasany manao tandrevaka, de zay ho ararota ny timma io hoe andao anararoatra an'izay situation zay. Tsy mialatsiny fa un peu malhonnete any zany amina fanaovana politika hoe anararoatra conflitna olona re anao. Vadika lafi ny makasika ny sehatra resam-pirenena isika Andriamatoa Mosa Soile, Mosa Soile manenineno anarana silamo ao anatin'izay rehetrarehetra zay asa mety izay tokoa ve nandehanan'ny faneho-kevitra satria raha ny eto Madagasikara manokana ohatra de tena zararoa tsika rehefa misy miteny hoe
tokony ny hevitra makasika ny rano Ukraina sy Rosia ho anao manokana nandray fanapaha-kevitra tsy any hevitra ny avy aty Madagasikara tamin'ny alalan'ny ministera na rambahiny la mety dikany zany zao ny anarana soali mosa aloha tsy anarana gasy a alao asika précision kely tsy hoe anarana slavo anarana gasy io mitovy amin'ny anarana latsinainy sy talata sy larobia zay teny arabo ihany ny afiny hoe alatsinainy alatalata alarobia teny arabo reo de ny soali mosa gasyko ny rika sy ropatrika ary ny tsy gasy fa soali mosa de anarana gasy fa misy connotation slamy fotsiny marina ny anao faharoa manarakaraka an'izay a makasika an'le hoe naneho hevitra kosa ny fitondram-panjakany fa naneho hevitra izy a ny tsy homba ny ady sy tsy homba ny roa fa nandraisan'ny volon' eropeanina azy hoe tsy de nahafa-po anay ozy izy satria tsy nanameloko any rosia de zaho ny anontaniko anao namana Michel Albert ary raha jerenao ny opinion majoritaire ny olona tato Madagasikara dia pour ny décision ny président iny daholy opinion majoritaire hoa safidy zany ny filoham-pirenena hoe anome fahafapoany union européanna sa anome fahafapoany vahoaka malagasy de tsy mba hisaoratsika ve ny filoham-pirenena nanome fahafapoany vahoaka malagasy tamin'iny décision iny na de fantatra hoe sarotsarotra iny décision iny fa hitany filoham-pirenena loatra fa maro ny olona tsy de nankasitraka loatra an'ilay manipulation kely nataon'ny union européanna tamintsika ohatra ny terenakolaka zay tsika terenakolaka atsika ny andeha hicondanne an'iny ny sorako ny président dia nanao justification izy tany amin'ny twitter zay tiako be ny décision de raisiny satria niara ory izy amin'ny vahoaka zay victime tao amin'le maha-olona fotsiny amin'le maha-olona io zava-dehibe zany ary tena iny ny derako ny filoham-pirenena hoe nety a iny fanambarana nataony tao amin'ny twitter iny tena nety iny fa za moa zany makasika an'io guerre ny Ukraine sy ny Rosia io a tsy te anao etalage be a fa hitako fa mba mahay manaraka akaiky an'io daholo ny tanora malagasy isaorana an'zareo ary hitako mihitsy hoe efa misy prise de conscience aho efa tsy de tena mora manipulen'ny media tandrefana tsony afa tsy azo ambakaina zay tena isaorako anareo a isaorako anareo mpanao gazety indrindrandrindra anareo atao amin'ny antsiva satria ela zay mba nivoizanareo nanazava nanokatra ny mason'ny malagasy anareo makasika an'ireo injustice ataon'ireo tandrefanareo nareo no sa miteny mamaky batsilana ny injustice ataon'ireo tandrefanareo ti radio anareo ty eo ny famakafakana ataon'ny namana Ismael eo ny famakafakana ataon'ny Rainjaonary eo ny fandalinana ataonao namana Michel Albert andekra herimanana rinjaka andrana vontsoa isaorako anareo be dabe satria misy impact reny fandalinana sy famakafakana ataonareo reny manokatra ny sain'ny olona reny ary zay no mampazoto amieno anareo satria nareo tena milaza ny marina mihitsy a amin'ireo injustice géopolitika fa tsy hoe fironana mankany amin'ny virenekafa ko zany fanzavanareo any marina satria hoentinareo ny olona handinika hieritreritra fa tsy de hihinana ambolony fotsiny a anzay zavatra lazain'ireo tandrefanareo ary de hitako mihitsy zay amin'ny attitude ny jeune amin'izao hoe tsy manaiky tsony a ho aorebireben ny media tandrefana reo mijery jeren'zareo mihitsy ny France 24 ny RFI ny CNews fa tsy tonga de mino reo ny zavatra tenenireo olona reo satria zay zany mitovitovy amin'le tambatsotra serasera ihany zany fomba fijery malagasy amin'ny media tandrefana tokony ho ataotsika amin'ny media tandrefanareo satria za zao de samy tenenareo fa raha io resaka Ukraine io fotsiny na ny media tandrefana zany
dia 99% zavatra tenenjareo de mensonge daholo. Tenasakono langa daholo ny zavatra marinao ny daty any. Le mamosa soalite koa ve mahatonga an'izay sa loe izay mitsy ny tena marina? Ngamba nitanao matetika mivahiny aminao eto a miezaka manazava tsikelikely ny ny langa taon'izareo ihany koa. Ary reo tena manao mensonge international mihitsy. Io zao zao de hoe media tandre fa naray manontolo dia miezaka midiaboliser an'i Poutine. Lazaina fa adaly Poutine. De ohatran'io hoe ohatran'io ngeny natao ny firenena silamo hoe diabolisena daholo ry Kadhafi e dictature de manontany amin'izay le jeunesse le tanora hoe lazaina fa dictateur Kadhafi de nitafiana ko maninona Poutine tsy nitafiana tanao manomboka mametraka fanontaniana zany ny tanora lazaina fa misy arme destruction massive any Irak de nitafiana ngy Saddam Hussein mipotehana ny fananany ny civile rehetrarehetra maninona Poutine nefa ny tsy tafiana nefany a lazaina koa fa misy manana tokoa izy manana arme Corée du Nord manana missile maninona tsy tafiana reo anao manomboka mametraka fanontaniana zany ary manomboka tsapan'le tanora le injustice ataon'ny tandrefana ny tena mampalahelo anah ny masoali mosa araky ny tenteninao teo a de ilay selectivité ataon'zareo zany hoe forceny ianao andeha anameloka any zavatra miseho ao Ukraine kanefany a ny tany Afghanistan sy ny tany Iraka tsy manameloko ary zareo de ina ny tena mampalahelo anah am'izany amin'ny maha olombelona eto zany dia misy hoe ny ra ny olona arabo zany a tsisy dikany par rapport amin'ny rany occidentaux zay zany ny lecture aminahy de ngany faty namana misy eralbera misy erarsi ohatra zany fa tompoko tsy misy erarsi fa mitovy daholo tsika rehefa maty fa tsy hoe ny fatin'ny occidentaux ambonimbony kokoa noho ny fatin'ny arabo na ny fatina afrika ialako tsiny nyny mpanosirana ohatra misy any koa zay hoe fanavakavahana ny maintsy tsy ampidirana zany ngeny zavatra ataon'ireo occidentaux reo zany ny zavatra atao kanefa isika zao zelenski zao ny antso ny firenena afrikana ho recrutena zay afaka andeha anampy azy ara-tafika nahoana no aty afrika tokoa izy no miantso a ny eropeana nefa zay tena nanampy azy sy ny tandrefana de monsieur trompe époque izy fa tsy ho azo am'izany ntsony ny afrikana monsieur trompe génération izy fa tsy ho azo am'izany ntsony a ny génération am'izao izy efa nitambatambaziny Poutine efa nitenen'ny Poutine anazy ny marina hoe ianao ny fitahan'ireo occidentaux reo fa de mbola be hampipo foana de io na jabaka zao izy vao conscient zao izy vao tonga saina hoe nidelese an'ireo tonga saina tokoa ve moa izy io zao sa mbola milaza hoe mbola andeha hanony ady any nyteny izy ny teny nataony farany de hoe raha potika Ukraine de potika miaraka amiko daholo ny Eropa zay ny teniny zany hoe manao karazana pression izy zany kanefa etsy akila ny raha ny fihetsika reto tandrefanyreto atsiromaninona de efa tafika milaza hoe atsaharo ny ady misy fitaovam-piadiana ihany nefa alefa ny syvola oui ary mbola fanontaniana mipetraka ny hoe iza ny tena mamono an'le civile ao Ukraine iza ny tena mamono ia Vladimir Poutine efa nyteny hoe tsy ny maramila rosiana tompoko ny mamono civile ao mampitombona an'izay teninyzay fantatra loatra ny tantara entre ny Ukraine sy Rosia misy fihavanana ihany misy fihavanana reo misy fihavanana misy roan'ny fihavanana ary Poutine tsy andefa misy ila le Satan deux moa ny anaran'iny le arme atahoran'izay reo ao zany misy firalahiana reo misy lien historika reo fa ny tandrefana ny mamatsy basy ary io zao vaovaovao maly io gaga fa misy arme zay nampiasan'ny amerikana tany Afghanistan namonoany zareo civile tany hita ao Ukraine am'izao tena mampalahelo moa ny zavatra ataon'ny tandrefana dia manipuler an'zareo media de le resaka victime foana no alefany amin'ny tele zany resaka victime foana mba imanipulena ny sain'olona zany hoe tena diable mihitsy ilay Poutine de manontany aho hoe taiza ny kamera anareo tamin'ny victime tany Iraka
braketay izany kamera anareo tamin'ny victime tany Afghanistan, braketay izany kamera anareo tamin'ny victime tao Libia. Fa rehefa victime ao Ukraine dia brake ihany daholo ny kamera anareo rehetra rehetra. Izay le injustice médiatique sy injustice géopolitique izay efa mahatonga saina ny malagasy sy ny tanora indrindraindrindra. Inona mety ho antony hoe mahatonga an'zareo tandrefana tsy tena samiditra amin'ny ady fa mampirisika fotsiny ihany ny Ukraine noy an'ilay ady tena misinina ombadika izay? Raha tsoroko aloha dia misy tahotra ro nge matahotra amin'ny Poutine. Ary io tokony hatonga saina ny vahoaka malagasy amin'izay sy ny afrikana hoe miova le rapport de force nataoko vazivazy tao anaty Facebook hoe esory ao anatin'ny tantara ampianarantsika ny ankiziny hoe ny amerikana dia gendarme du monde esory. Fa nataoko sangisangy moa tamin'izay hoe ataovy police municipale esory satria zay foana ny zavatra nampianarina antsika teto a dia ohatrany hoe ny amerikana ny tena henjana. Zao zao mazava amin'izay hitanareo tsara ny faiblesse-nareo soi disant hoe pays matanjaka reo hitatsika tsara amin'izay zany ny faiblesse-ny. Terrain tsy mitovy le izy. Poutine tonga de niditra sur terrain nendreto a sanction économique no ataony zany moa de efa fatahorana aloha zay ary mamody mangataka ry zareo hoe atsaharo le ady, atsaharo le ady fitsarambela tsy fotsiny tompoko zany. Fa raha tena ti ampitsahatra ny oady io zareo maninona tsy nekeny zareo ny condition Poutine? Inona ny condition Poutine? Esory teo reo base militaire manomboka dady iserino teo iserine anareo raha isorany zareo ge le base militaire reo de ajanony Poutine komanle miaramila mipetraka amin'ny sisytany. Oui, nanomboka 2014 nisy an'ireo firenena takaikaiky reo niditra tamin'ny OTAN daholy. Inona moa natao hoe miditra amin'ny OTAN? Inona moa natao hoe miditra amin'ny OTAN? Natao hoe miditra amin'ny OTAN dikan'izay hisy base militaire ao amin'ny firenena ho an'ny tandrefana dia ireny efa tsy tiany Poutine. Ary Poutine tsy te hiverina ntsony amin'ny tantara taloha zay nanisany nandravany URSS. Iaho koa moa ny Poutine misy nostalgika kely izy tia merina an'izay grandeur ny Russie zay zany izy, zay no nanamboarany an'ireo arma reo. Satria rehefa manana arma ianao de mba respectenareo tandrefanareo. Rehefa tsy manana arma de ohatra ny anaovany an'ireo zay tiany ataony, nanaovany an'ny Libia sy ny aninareo. Nambaranao teo fa misy tahotra ao anatin' zareo nefa nandefa tafika ihany ange zareo tandrefana ohatra ny frantsay ohatra nandefa ny romane de zay stratégie moa zany io hoe mba hena maso amin'izao tontolo zao de formalité le izy zany ampisehoana fotsiny hoe io zay fa mbola mba mijery manampy an'reto Ukraine reto fa ny tena marina matahotra reo, matahotra an'ilay hoe troisième guerre mondiale zany satria fatany zareo tsara ny tanjaka ny missile le Satan 2 ny Poutine. Fa missile ray amin'izany de mahapotika ny France ray manontolo, missile ray amin'izany de mahapotika ny Texas iray manontolo. Fatany zareo tsara zany ary fatany zareo koa inona no vitany Poutine io. Tena anana fahasahina tokoa ve Poutine eo anatiny zany? Bien sûr, tena manana fahasahina iny ary fantatry olo loatra ny i Poutine. Misy boky maromaro zay soratan'olona mahakasika ny biografiany zao ary io zavatra tsy fantany tandrefana diabolizany zareo Poutine, ataony zareo fa mitovy amin'ny Hitler. De fa misary be da be mihitsy any hoe Hitler 2 zany Poutine azy. De ny tsy fantany zareo Poutine zany anisan'ny farany tena tsy tiany zany Hitler zany satria Hitler tamin'ny deuxième guerre 20 million nisan'ny rosianina maty. Ny ray aman-dreniny Poutine parmian'ny victime an'le famine tamin'izany fotoana zany le anoanana zany nisy rahalany Poutine maty ny anoanana tamin'ireo mbola kely. Tena ohatran'le kere mahikely ireny ny dada sy mamany Poutine de anisan'ny farany halany zany Hitler zany kanefany de ny oksidantaux mbola mandrangotra any Poutine hoe Hitler. Za matahotra, matahotra, tena matahotra. Ary ty mizatra anankiray rehefa nanontaniany izy hoe manahoana ny troisième guerre mondiale taniana zany Poutine de zao ny zavatra teneny ty mampatahotra be. Namaliny Poutine azy zany ny teny Einstein
rehefa nanontaniana an'izay koa izy Putin hoe manahoana ny troisième guerre mondiale fahitanao azy Einstein dia zao navalin'ny Einstein tsy afaka iresaka anareo ozy izy ny dia manahoana ny fiatraikan'izany guerre mondiale zany troisième guerre mondiale zany manahoana ny fiadivana amin'izany fa ny horesahako aminareo dia ny quatrième guerre mondiale inona ny zavatra miseho amin'ny quatrième guerre mondiale miady amin'ny alalan'ny vato sy hazo filozofia dikan'izay ny troisième guerre mondiale zany tena mety fahapotehan'ny civilisation mihitsy zany hoe horavany fandrosoana manerava daholo mihitsy raha zay firesaky ny Einstein zay tsika tsy maniry an'izany tsy maniry an'izany tsika fa rehefa hiady quatrième guerre mondiale zany raha ny filazany Einstein zany hoe verina tany amin'ny taloha be verina tany amin'ny taloha potika daholo zany ireo teknôlôjia sy ny arma rehetrarehetra reo dia vato sy hazo ny adivan'ny olona amin'ny quatrième guerre mondiale mampalasa saina zany ary mampatahotra tsy maniry an'izany raha zaho manokana satria manjary ady baro be zany ary zany mety zavatra mampatahotra amin'ny frantsay io zany mety zavatra mampatahotra any amerikana io dia io sanction ekônômika io sisa no azony mba atao nefa ny rosianina koa nge manana arma amina amina sanction ekônômika ny gazy rehetrarehetra nge ao Rosia ny mamatsy an'ny erôpa de tapahany io de vita koa ny fatreto aloha zany ve mbola mamatsy any ve rosianina zany ohatrany efa misy blokeny ka ohatrany efa misy blokeny ny gazy ao fa de tady totodika any amin'ny Algeria ohatra ny frantsay ny Algeria koa efa manomboka mamaly ka eo tokony hijerevantsika eto Madagasikara eo zany rehefa miresaka geopolitika de mijery hoe nisy fotoana saika nahongany ny olona zay nitehirizina any Etats-Unis moa zany nga Erdogan filotino ny turka zao nefa ohatra ny hafahafa be ny fahitan'ny olona ny fihetsiky ny filoha turka Erdogan na Taipe katria turka manko stratégika izy géographiquement zany misy andeha lalana tsy maintsy andalovany rosianina amin'ny sambo zany a ao turka Carrefour aika karazana Carrefour any de ireo misy lien kely entre nisy Erdogan eto en plus any fanatokatona zay izy mirahalahy nisy fotoana zany de Erdogan moa nandray position izy ny condamné satria izy amin'ny autant fa tsy midika zay hoe de tena faly izy amin'ny zavatra taony tandrefana io satria izy koa de nanameloko ny tandrefana ohatra amin'ny occupation ataon'ny Israely any Palestine zay ny positionny Erdogan manameloko ny zavatra atao amin'ny atao tatya Libye zay ny tsy mampitovy anazy sy ny any Syrie en plus n'izay zareo reo a efa nisy fifandraisana zay a i Erdogan sy Putin satria raha tsy Putin de ny vonoan'ny amerikany ny Erdogan izy no nampafantatra ny Erdogan tamin'ny coup d'état 2016 coup d'état raté saika nataon'ny amerikana iny noho ny fananany Putin le renseignement zany de navotan'ny Putin izy de ny occidentaux zany am'izao ny mieritreritra saika ndeha imanipule zay ny terme ampiasaiko a any Erdogan satria mahita n'izay position an'ny Erdogan un peu stratégique zay dia hoe so de tokony ti no hanana influence any amin'ny Poutine hanajanona nio ady io satria nanaovan'izay reo etida daholo ny olona akaiky amin'ny Poutine rehetrarehetra ny chef de l'état major reo agent de renseignement reo tsisy olona afaka mi influence amin'ny Poutine mihitsy na ray ary fa olona tena manaiky amin'ny Poutine daholo de mitady olona zany zareo satria ny filoham-pirenena amerikana frantsay ohatra mali ny resaka adiny ray sy 45 minute taminy tsy naharesy lahatra azy mihitsy donc sarotsarotra ny amerina amin'ny Poutine amin'iny heviny iny zany hoe na misy ary le androany le pour parler io ny firesaka azy eo na ny dinika fanaovan'ny Kiev sy Moscou mety andamoka zany ve sa za somary kelikely finoana kelikely zay manko mampiavaka nyty ady tya par rapport ny zavatra nyseho tamin'ny 1962 tamin'ny 1962 entre ny Kennedy sy Gorbatchev mbola mba nisy natao hoe téléphone rouge an'izay matadidy an'izay tantara zay a afaka ny fampiresaka tsara ry zareo de 13 jours ihany a de nitsahatra ny ady fa ty hafa mihitsy ty contexte ty satria na le ady aroa hafa ny ray sur terrain de ny ray ary amin'ny sanction économika no mamaly
hafa be zany ny endrika an'le anty ady ity, de en plus an'izay a tsy mety misede mihitsy reto tandrefana reto, tsy mety misede mihitsy hoe andao hoe sorona le base militaire, de no Poutine mila mampiseho démonstration ary message koa io amin'izao tontolo izao a, izay ny message tiany Poutine ampitainy hoe reto olona le miseho hoe reto no matanjaka eran-tany reto jereo vy nanaovako azy, de anjaratsika sa eto Madagasikara reo de tena mitodika mihitsy amin'ny fitondram-panjakana hoe miova ny rapport de force so de fotoanany zao anaovantsika réorientation économique any amin'ny firenena hafa. Tsy mety oloza mitatao amintsika ve zany? Iova ho ay io, iova io za tena miteny anao an'izany. Za tsy miteny hoe de takana komisary ho aninareo a, misy zavatra azo gardena amizareo, bon to gardentsika ny relation diplomatique, fa ohatra hoe taovatsika ny resaka ekonomia da totodika kokoa tsy hatramizao de tsy mbola viza ka Michel Albert zavatra asoany vahoaka malagasy a, ny tenenako foana hoe ndaotsika anao réorientation économique ato amreto firenena arabo reto, tsy mahareraka no mitenen'izany satria mbola mahasoany firenena le izy. Inona ny tena mety ho tombontsoantsika raha miaraka amin'ny arabo tsika ao anatin'izay? Tsy misy idirany ity resaka ity ve zany sa misy idirany any? Ohatra zany zao tsika manana gazy eto, ny arabo ny tena manana ny gazy ohatra hoe Qatar, ny Qatar tsy andeha anambaka anao mihitsy fa hampianatra anao ary izy hoe ahoana ny fomba anaovana an'io gazy io, ahoana satria izy efa expérimenté taminio, dia ohatra kely zany efa fantatro ny porté an'izany, aleo miara-miasa amizareo. Fa raha ataontsika hoe ny frantsay na ny firenena hafa no azo an'io gazy io, de tsy maintsy hijery ny intérêt any foana izy voalohany aloha, ary ianao de hatiantoka foana. Ka fotoanany zany zao ivalorize vatsika andreo harena kibony tanytsika reo satria tsy fantatra ny zavatra seho ty, ary itodikodika ty amintsika aby reo zao, itodika ty amintsika aby reo hiazakazaka ty satria ty amintsika ny matiera première rehetrarehetra. Donc fotoanany zany reo hitsanganany fitondram-panjakana ny volamena sy ny ana, alao mba tena so de lasa champ de bataille koa Madagasikara ao anatin'izany soly rehefa hainy fitondra rehefa hainy mpitondra ny mametraka an'izay principe zay a, de sura fa tsy de tokony misy olana zany. Tsika moa inona ngatsika manana tafika de manao akory no andeha hiady aman'olona tsika, ary nany tsika ndray nina de teo niady atrehatsika eo tsika konge en temps de guerre, miady amin'ny cyclone, miady amin'ny fasahiranana, miady amin'ny tondradrano, de itsika ve ndeha ila iady amina olona any kosa tsika nandray niny décision iny a sy ny position iny anay tsy ombany ady tsy ombany roa satria zay mbola sahirana, mbola zavatra hafa ny manahirana anay a, misy victime maro eto aminay a, donc tsy olona ila iady mihitsy zany fa mba de hitady an'izay filaminana anatin'izay. Farany ny filohan'ny fitsarana avy momba lalam-panondrenana aza naneho hevitra hoe taizinareo moa tamin'izay taky ny diran'ny Macron to amin'ny nosy malagasy manodidina? Ba justement ny olona rehetrarehetra de tonga de nanana an'izay reflexe zay daholo satria manomboka tsapan'zareo a lay injustice, efa maninona tokoa moa zany tsy mba nampianareo le firenena rehetrarehetra le mba nangataka amin'ny Madagasikara icondane iny makasika an'io nosy malagasy io, hitanao am'izany efa fantatry ny olona tsapany olona le injustice ataon'zareo tandrefanareo. Donc fotoanany zany zao amina tena hoe fa tongavatsaina ny malagasy mihitsy a, manova fomba fiasa tsika, manova fiaraha-miasa amreo vahiny reo. Za ohatsy miteny hoe de de tsy mila anareo tsony zay, za tsy de zay loatra, misy zavatra ilaivana an'zareo fa limite tsika de tazomintsika ohatra ny relation diplomatique na ny relation culturelle tsika amin'ny frantsay, fa ny ekonomia so de tokony ho jerena akaiky amin'izay. Enasy marana ny dingitsika Mosa Soali, asa inona ny mety ho azonao ambara farany ho an'ny mpianatsika na makasika ny raha eran'izao tontolo izao na makasika ny eto Madagasikara? Tsy de mahita zavatra ambara tsony fa de misaotra ny vahoaka malagasy a zany a manomboka tonga saina amin'ny zava-misy a manerana an'izao tontolo izao, manomboka tonga saina antsika ary tsy nanaiky tsony ho manipulendra ho media tandrefanareo, fa miezaka mitady ny vaovao tena marina zay isaorako ny tanora malagasy mihitsy a tamin'izay ataontsika hoe prise de conscience zay.
Toi satria anisan'ny manova ny firenena anankiray ny fiovan'ny toetsainy ny olona ho aminy. Io teny ao anatin'ny Koran moa mitenen'izay mihitsy hoe zanahary tsy manova. Firenena anankiray raha tsy ilay olona ho aminy no miova. Zay ilay isaorako anareo tao satria nizavatra nataonareo nanova n'ilay toetsain'ilay olona. Dia izay toetsain'ilay olona izay no mitarika makany amin'ny fampantrona. Dia izay ny tena isaorako anareo teo. Ngeza be sy koavana be zay fisaorana anareo antsiva zay zany dia ny farany agnambany a manara roatra koa miaraba sahady ny vehivavy satria rapitso moa ny valimarsa miaraba anareo vehivavy rehetrarehetra rabaiko manokana ny vehivavy ato amradio antsiva dia ny vehivavy rehetrarehetra eran'ny Madagasikara zany zay agnambany teniko avy atifa dia misaotra mankasitraka tamin'ny fanasana namana Michel Albert. Soratsika ny Moussa Soali nitondra zany tindingy zany tamin'ity atoandro ity toplasy vavy mametraka ny mandrapitafa mandrapiresaka amintsika mankasitraka antsika rehetra naharitra ny ano hatramin'ny farany Keninany Patrika Rakotondririna tojo zoro andriary malala ny sanany lafiny teknika rampitso isika dia andraindray sy ny mpandinika ara-politika mahery lanto manandafy.